Isan'ireo mpanao politika tazana dia ny Analakely, ramatoa Arlette Marsan sy Andriamatoa James Ratsimo tamin'ity androany ity. Nambaran'izy ireo fa amin'ny maha malagasy mpanjifa azy no nandehana ny teny Analakely. Be mihitsy ny olona mijorojoro eny amin'ny mijorony rehetrarehetra any a, fa tsy sa dia za koa gaga be hoe fa manina andefasana tanka. Ireo tanka ireo nge tokony alefa anenjika ny dalo fa tsy anenjika ny olona mitaky ny zony. Tsy azoko mihitsy le, tsy azoko mihitsy ny pozisionareo fanjakanao fa zony mpanjifa nge zao zony zao. Ny anendaha fa raha vao miakarakely ny vidy mofo dia efa lahatra daholo ny any amin'ny arabe. Nareo dia vao maika koa manangona oppositionnareo amin'izao toetra anareo zao karaha zanareo a, avelao a aleo hevitra malalaka ny olona rehetrarehetra na izy na izy. Zay moa hoe zay amin'nyjony mpanjifa anay no andehananay aty a, fa tsy hoe amin'ny parti politika anay jony mpanjifa, satria tonga dia hita midangana tsy anandro isan'andro miakatra ny fiainana. Ninga tanteraka zany satria zahay dia mivory foana fa tsy question ity fa nenay a momba ny lalam-pandrenana seni arsisi zay zao. Zay zao ny point d'ordre aminay amin'izao fotoana zao. Fa ny zony mpanjifa moa dia any mpanjifa. Mpanjifa nge tsy obligé manao politika e, fa misy politika ao ambadikanireo tsy fantatro fa politika maloto angama zany. Fa raha ny aminay dia tsy misy politika any fa politika madio ny anay a, ary omenay rariny tanteraka. Zay mahatonga anay hoe mba anisan'ny aty zay a, fa hitanareo fa tsy zay ny mpitarika, fa miandry mpitarika zay dia mba ilahatra koa.